3X, Manuel Channel, Nivovo. Akasitranay hatrany aloha mbola tafaradalana aminay eto amin'ny fahitalavitra TV manatitra ny arava indray tompo kilasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao amin'nyity alin'ny talata voalohany volana jona araiky amin'ny 2024 ity. Anisan'ny ezaka izay tanterahan'ny fitondram-panjakana ny fanatsarana ny sehatry ny fanabeazana araka ny nomafisin'ny filoham-pirenena nandritry ny fijiana nataony tany Mahajanga. Tafiditra ao anatin'izany indrindra ny fananganana sekoly manara-penitra, eo ihany koa ny fandraisana mpampianatra ho mpiasa mpanjakana. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Sekoly manara-penitra 2024 no vita 2025 andalam-panamboarana nanomboka ny taona 2024. Notokana ny filoha Andry Rajoelina ho malaky amin'ny tempo mena ny sekoly ambaratonga fototra EPP manara-penitra tao Ambohirivo Mahajanga. Ahitana efitrano fianarana 250, sala informatika iray, sala ho an'ny kantina iray, efitrano fitsaboana ara-pahasalamana ary misy efitrano natokana ho an'ny mpampianatra ny sekoly vaovao. Mahazaka mpianatra misa 900 ny toeram-pianarana. Fanamby ny anavaozana ny endriky ny fanabeazana eto Madagasikara sy anomezana fampianarana tsara kalitao an'ny rehetra. Apetraka eny amin'ny sekolim-panjakana ihany koa ny fitaovana manaraka ny teknolojia entina anatsarana ny fampitana ny fampianarana. Miara-miasa amin'ny orinasa Huawei izay fantatra maneran-tany amin'ny fikirakirana ny teknolojia ny fanjakana malagasy amin'ny fanatanterahana izany. Tena misy évolution ary tena hitanao hoe tena rototra izy amin'ny fianarana. Tsy lozany mitabataba satria mijery aiza ilay valiny. Dia manao hoana ny ampiasako an'ity, manao hoana ny ampiasako azy izay ny masoa an'ilay ankizy fa tsy mitabataba be intsony zareo. Tafiditra amin'ny tetikasa arivo izay iarahany rotony tamin'ny asa ny fanomezana ny tableta misy 500 sy arivo ka nisitraka sy nampiasa izany ny EPP manara-penitra ao Ambohirivo. Ao anatin'ny velarano ampetrantsika dia ny hoe fanaovana fotodrafitrasa manakaiky ny vahoaka amin'ny lafiny rehetra na io ny fahasalamana na io amin'ny lafiny fandriam-pahalemana, fametrahana fandriam-pahalemana manakaiky vahoaka, fahasalamana manakaiky vahoaka, fa indrindra tafiditra ao anatin'izany koa ny sekoly satria dia zoan'ny ankizy ny misitraka fampianarana tsara ary indrindra manara-penitra ary izay indrindra no antony sy anisany namezana an'ireo fitaovana maro isan-karazana raha manao an'ny toy ny sekoly tiny tsika anisan'izany ohatra ny boky, ny rakibolana, ny ireo fitaovana ho an'ny mpianatra satria dia nitenenina ihany koa hoe betsaka ny zaza malagasy izay mianatra mbola mandeha tongotra dia ankehitriny tsika nanome sandale na kapa ho an'ireo mpianatra ireo dia etsy ihany koa izany a no anoloantsika ny fomba ofisialy ireo tablety na solotsaina moa ny anarany amin'ny teny malagasy, solotsaina ordinateur portable zany na tablety ho an'ny mpianatra rehetra izay fiara-miasa antsika miaraka amin'ny Huawei izay nanolotra an'ireo tablety ireo ary eto Ambohirivo eto Mahajanga no anomboana an'izany. Ireo mpianatra izay manala bakalorea ka ireo folo voalohany manerana any Madagasikara dia ahazo fiofanana manokana amin'ny Huawei izany hoe cour en ligne de haut niveau ary hitsidika fiofanana any amin'ny campus universitaire any Chine any Huawei mpianatra izay folo voalohany izay anala bakalorea amin'ity taona ity. Ny asa fampiofanana amin'ny numérique izany no ataonany intelligence artificielle eo anivon'ny izay ho ampiatrantsika fa ny université anakidimy ihany koa dia ametrahana an'ireo fampiofanana numérika ireo izay raha miasa amin'ny Huawei. Iara-iasa amin'ny fanjakana malagasy ihany koa ny Huawei amin'ny ametrahana ny université IEM. Ankoatr'izay, mpampianatra nanaraka sy nahavita fiofanana misa 3000 no raisina mpiasam-panjakana eto Madagasikara. Natao tao Mahajanga ny lanonana amin'ny fomba ofisialy ho fandraisana mpiasam-panjakana ireo mpampianatra avy amin'ny CNFP
INFRP, anany fitoeram-pampianarana pedagogika misy 2017 any faritra Boendy, nanaraka fifanana nandritra ny 2 taona izy ireo ary raisina ho mpiasam-panjakana avetrany. Dia ilaina ihany koa mpampianatra niofana ohatra anareo reto. Izay no fomariky an'ny komandaminitra hoe alao ampina ny recrutement amin'ny ankapobeany fa omena sehatra koa tsika mametraka an'le culture d'excellence, omena sehatra, omena vana ireo olona indrindraindrindra ohatra anareo zao navita fiofanana 3 arivo. Ireo mpampianatra izay horaisina mpiasam-panjakana manerana nosy na vita fiofanana voatsiry ary anisan'izany ianareo reto matetika mitaky, matetika miandry, misy mavita fiofanana mbola tsy recruté fa zao antsika tsy mila miandry tsony fa mila mandeha aingana ka zay miarabako anareo tsirairay avy satria misy fanovanana atao satria ny fomba fiasa napetraka tamin'ny madamina ramatoa ministra dia hoe tonga dia ataovy arrêté ny nomination reto mpampianatra na miteny retoa ary zay ny sonina atao a ary tonga dia nivoaka ny arrêté andraisana ho mpampianatra raikitra ho mpiasam-panjakana anareo a. Aparitaka hiasa amin'ny toerana ambanivohitra na antsoina hoe zone 2 sy 3 izy ireo araka ny fandaminana napetraka ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Eto Andriamatoa Filoha dia manome toky zahay fa vonona ny izara ny fahalalana azonay amin'ireo zaza malagasy tsy vakivolo ary vonona handeha avy hatrany any amin'ny toerana andefasana anay mba hanatanterahana ny febran'ny fahefatra dia ny fanabeazana zarakany tao ho any rehetra. Nanateraka fitsidihana ny tao amin'ny CHU Mahavoky Atsimo Mahajanga ihany koa ny filoha ary notolorany prime manokana ireo mpiasan'ny fahasalamana izay lohalaharana tamin'ny ady amin'ny COVID-19. Tsy ho tratra aoriana amin'ny fampandrosoana intsony ny distrika ny Amidongy Atsimo ao anaty ny faritra Atsimo Atsinanana. Nomafisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izany sy fampanantenana izany tamin'ny alalan'ireo asa efa natomboka sy ireo mbola hotohizana ihany koa. Tadim-baovao folakavoavy. Manana fanantenana amin'ny sin'ny fampandrosoana Amidongy Atsimo amin'ny asa izay tanterahan'ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hoy ny solombavam-bahoaka Retsanga Brion de Lorge nambarany fa efa maro tetika asa tanterahan'ny fanjakana any an-toerana ary mamelona fanantenana ny mbola nanamafisan'ny filoham-pirenena ny fahavononany anao ezaka tsy hahatratra aoriana ny Amidongy Atsimo nandritry ny kabary izay nataon'ny filoham-pirenena ny alahady teo. Kabarin'ny filoham-pirenena izay retany rembanitra mba mahakasika ny fony manokana ary ny endrika malahelo manoloana fahavoazana izay mitranga tao mpinonitra ray aman-dreny tokoa izany filoham-pirenena tany ary nanome toky fahitsinjo manokana ny distrikan'ny Amidongy Atsimo teny efa nolazay mba teo tamin'ny fotoana taloha tany izay nanaovany fanfirezan-kevitra fa nanamafy izy tamin'ny kabariny iny ary indrindra fa amin'izao fahavoazana mitranga izy io izany koa moa no zavatra tena ilaina da distrika tratra oriana Amidongy Atsimo niezaka ao anatin'ny fampivoarana ireo kommunina 7 mandrafitra ny distrika ireo ka hifanometanana ianao soka miara-pinanza zahay bahoaka ary tena manana faratenana izahay ny aviana fampandrosoana. Anisan'ny porofony izany any hoe tamin'ny volana me teo no vita ny appel d'offre mikasika fanamboarana ny lalana amirefy 60 km projet nataon'ny président ioma izay tanterahana ioma to aby dia anomboka ny asa tahak'izany fametrahana ny commune manara-penitra eo amin'nyrenivohitrany distrika ny Amidongy Atsimo projet présidentiel daholo zany ka inoamay fa izy efa manao raha teo koa mbola nilazany iny a dia hitabe fa ananana fanantenana lehibe zany.
midongy atsimo izay ao anatin'ny distrika any atsimo atsinanana ary anisan'ny olana mbola tena manahirana ny mponina ny faharatsian-dalana. Herinaritra tao aorian'ny fanafihan-dahalo izay nitranga tao Benolika midongy atsimo, mitohy ny fanarahan-jisy ataon'ny miaramila ary mandray anjara mavitrika amin'izany ny eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena nampivory ny OMC ary mirahina ny tompony andraikitra amin'izany androany dia dahalo misy araika ambin'ny folo no tratra ombo misy fito ary pasimborona iray kosa no sarona teny amin'izy ireo. Izay no mahakasika n'iny fa nitondra fanazavana momba ny avalin'ny autopsie nanoloana ny fahafatesan'ny mpitsabo iray tany Fianarantsoa izay vao avy nanao vaksiny fanefitry ny COVID-19 ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Rakotovao Antrala Jean-Louis. Fanampanazavana avy hatrany. Ny fanadidiana moa dia isan-karazany hatramin'ny fakana singa maro samihafa mba azahoana manaprofo raha misy fifandraisany na tsy misy fifandraisany a ilay fahafatesana sy ilay fanaovana vaksiny. Ankehitriny, rehefa natsangana ireo komite teknika mpanaramaso ny vokatra mety ho entin'ny vaksiny izay tsy iriana, ao koa izany ilay komite teknika izay nandinika akaiky momba n'izao toe-draharaha izao, ary ao koa ny atao hoe Académie Nationale de Médecine dia izay fiarahan'ireo marotonta ireo no namoaka ankehitriny a fa dia hita fa tsy misy fandraisany velively amin'ny fanaovana vaksiny n'ilay fahafatesana fa kosa aza lazaina hoe tranga zay ny fanaradalana tiny. Fa dia ankehitriny zany dia azontsika mafisina ny hoe azontsika atao tsara ny manohy a ny vaksiny. Efa miresaka vaksiny ihany sika nanomboka androany tetsy amin'ny kianjany Malakamba ny fanaovan'ny vaksiny ho an'ny mpiasan'ny kommune Antananarivo renivohitra, tsy mijana ho an'ny mpiasan'ny kommune ihany anefa izany fanaovan'ny vaksiny izany fa dia hivelatra ihany koa amin'ny daholobe. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Misokatra androany tetsy amin'ny kianjan'ny Malakamba ny fanaovam-baksiny fobe ho an'ny mpiasan'ny kommune Antananarivo renivohitra. Ny ben'ny tanàna any Andretsitoaina mivady no nisantatra izany. Na izany aza dia misokatra ho an'ny daholobe izay tsy mpiasan'ny kommune ihany koa ity fanaovam-baksiny ity. Fiaramiasan'ny telo toto dia ny ministeran'ny fahasalamana ny kommune urbaine Antananarivo ary ny UNICEF no nahafahana nanao izao hetsika fanaovam-baksiny fobe izao. Tao izany izy ity eto ampianjan'ny Malakamba manomboka androany. Misokatra izy ity ho an'ny voalohany indrindra aloha ho an'ny mpiasan'ny kommune sy ireo ankohonana ary rehefa avy eo ihany koa dia hisokatra ho an'ny daholobe. Ny vinavina amin'izao fotoana izao izany dia ahatra eo amin'ny roa herinandro, nefany hitantsika eo ny fiavin'ny olona raha ilaina dia mbola misokatra foana ity toerana natao fanaovam-baksiny daholobe ity. Araka ny lamina moa dia hitanao misy tente anankitelo izay mitsangana. Ao amin'ny tente voalohany izany dia misy ireo atao hoe médecin conseil, eo ireo olona izany mihita voalohany manao fanadihadiana tsotsotra ireo dokotera ireo mijery raha ohatra ka mety misy ve ny hoe tsy azo ilay olona anaovana vaksiny azy. Raha ohatra ka tsy misy izay dia tonga dia mizotra hatrany amin'ny fandraisana an-tanana, fandraisana an-tsoratra rehetra izay olona tonga manao vaksiny, ny fanaovana vaksiny dia afaka mandeha ireo olona rehefa zao. Ho fiarovana ny tena sy ny hafa dia narisika ireo mpiasan'ny kommune nanao vaksiny ary nanentana ny hafa ihany koa. Maresy lahatra nanao vaksiny amin'ny resaka fiarovana ny ity coronavirus ity. Fa ny tanàna ny olona dia izao manatona ny tena tobi-pitsaboana mba hanao vaksiny na ny tena coronavirus. Ny tapa-kevitra nanao vaksiny ilaiko izy ny anivon'ny fiarahamonina moa zay ihany koa amin'ny andraikitra amin'ny lapan'ny tanàna chef de division amin'ny kommune urbaine Antananarivo dia mifanerasera amin'olona maro dia mijery ny tombontsoa amin'ny fahasalamako aloha voalohany indrindra dia mijery ny hafa ihany koa. Aza mihinao an'ilay tenyolona hoe makarary ilay izy fa matoly izy tonga eto Madagasikara ho fahasalamany menin'ny olona antsika ilay izy dia mba fiarovako ny tenako sy fiarovako ny hafa no mahatonga nandray anjara an'ilay vaksin. Itoram-pitso ity hetsika fanaovam-baksiny ho an'ny daholobe etsy amin'ny Malakamba ity izay haharitra roa herinandro eo.
Marari misaruna munyai numbali vokatry nivalanaretsy na COVID-19 ka teto amin'ny faritra Analamanga avokoa izany efatra amby roapolo kosa ireo tranga vaovao ka teto Analamanga ny 70 roa amby roapolo aminjato ireo sitrana somatsara ary roa amby efapolo aminjato kosa ireo tranga ahitana fahasarotana izay mbola manaraka fijaboana amin'izao fotoana izao ary avy hatrany indray ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika indrindra ny fivoaran'ny valanaretsy na COVID-19 eto Madagasikara. Misy efatra amby roapolo ireo olona vao marina fa mitondra ny tsimokaretina koronavirus, roa amby roapolo aminjato ireo sitrana, roa ny namoiny ainy, raha roa sy roanjato ny fiteliana natao, roa amby efapolo aminjato ireo anatin'ny fahasarotana amin'ny fitsaboana na forme grave. Raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 23 martsa 20 sy 2 arivo hatramiraika amby 30 mey 20 sy 2 arivo 15 sy 10 sy arivo sy efatra alina ireo efa voamarina fa nitondra ny tsimokaretina koronavirus eto Madagasikara. Misa 1,07 sy efatra alina kosa ireo sitrana izay manome ta 7,08 faingo 8,80 isanjato, 1,08 sy 8,00 ireo namony ainy, 2,03 isanjato. Mitotaly 7,05 sy 8,00 sy 3 arivo sy 2 hetsy ny fiteliana efa natao. Toy izao ary ny fitsanjarana isa-paritra ho an'ny daty 30 mey 20 sy 2 arivo: Analamanga tranga vaovao 70, sitrana 80, namony ainy 2, Diana 3 ny sitrana, Matsiatra ambony 4 ny tranga vaovao, 20 ny sitrana, Atsimo andrefana 1 ny sitrana, Menabe 2 ny sitrana, Amoromany 3 ny tranga vaovao, Anosy 5 ny sitrana, Melaky 1 ny sitrana, Sofia 1 ny sitrana. Ho an'ny faritra Analamanga manokana kosa dia toy izao ny fitsinjarana ho an'ireo tranga vaovao miisa 70: Ambodratrimo 1 ny tranga vaovao, Antananarivo Atsimondrano 9 ny tranga vaovao, Antananarivo Avandradrano 2 ny tranga vaovao, Antananarivo Renivohitra 8 ny tranga vaovao. 3X de l'énergie en canette au goût très frais pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testées par des laboratoires internationaux. Résistant au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. La voatifitra teo ampamakina trano ny jiolahy iray tarika amin'ny andian'ny jiolahy izay nikasana afika atao amin'ny atelier generaly ministeran'ny vola tetsy Ambohimitsimbona Antananarivo. Mitokana kosa ireo mpiasan'ny oniversite ao Ambondrona Mahajanga no ny tsy fandraisana karama manasanao indray anaraka ny vaovao tapatapaty. Lavo voatifitra teo ampamakina trano ny jiolahy iray tarika amin'ny andian'ny jiolahy nikasa nafika tao amin'ny atelier generaly iray eo anivon'ny ministeran'ny vola tetsy Ambohimitsimbona Antananarivo ny aliny 30 mey hifoha ny voalohany volana jona 20 sy 2 arivo 10 sy amin'ny tapiadiny ireo jiolahy nanao ny fanafiana araka ny angom-baovao sy ny fandrahonana matetika azon'ny miaramboana nefa dia nametraka paikady matihanina ny zandarimaria mba hisoroana sy anakanana ary amingorana izany asan'ny jiolahy zany. Vao niditra ankerin'ireo jiolahy dia nanapopoaka basy sy mitifitra efa niandry ihany koa nefa ireo zandary ary dia namaly tifitra avy hatrany. Lafo tamin'izany ny iray tamin'ireo jiolahy raha tafatsoaka kosa ny namany misokatra ny fanadiadiana. Toy ny ilay fandravana andian-jiolahy tamin'ny valomelasa teo teny Ankadivato sy Besarety izay nafatesana jiolahy roso nazahoana sambobeny ladimy dia tratra ny hery 25 melasa teo teny Ivato ireo roa sisa tafiporitsaka tamin'ny fiara. Anazo vaovao momba azy ireo moa ny polisy pirenena miafinany Vato izy ireo araka ny vaovao ny randranasa teo dia hita teo amina tompontsolika iray teo ampasika izy ireo lahy niaraka tamin'ilay fiara nirifatra avy hatrany izy ireo vatany voatonga ny polisy nenjehina hatreny Vato ka dia tratra ihany.
Piadana iray lehilahy sokajy inspecteur de police no nitambositra tampoka rehefa navita ireo adina rehetra teo amin'ny taranjara-panatanjahantena ny iraika amin'ny 30 Mai. Anentina aingana namonjy toeram-pitsaboana moa izy saingy tsy tana ny ainy fijanona ny fotampoka no nahazo azy ka izay no nitarika ny fahafatesany hoy ny mpitsabo. Mitokana ireo mpiasan'ny oniversite ao Ambondrina Mahajanga no ny tsy fandraisana karama. Miantso ny fitondram-panjakana izy ireo mba hijery akaiky izao toetra raha izao indrindra amin'izao fandalovan'ny filoham-pirenena any amin'ny faritra Iboiny izao. Marina fa misy manao fanadinana ny ireo mpianatra amin'izao fotoana izao. Reseverana taxi borosy iray miasa amin'ny lalam-pirenena fahatelo no maty tsitradrano no sen'ny fiara izay niasany teo Andripamaky. Tsy nitazona ny isatra ilay fiara niasany ka dia niembotra raha iny izy niezaka na nisakana tamin'ny kodiaran'iny mba hampijanona ilay fiara dia voahitsaka ka namony any avy hatrany ilay tovolahy. Milohan'ny fiverenan'ny fitanterana eo amin'ny zotra nasionaly amin'ny zoma ho avy izao dia nisy ny fivoriana fampatsehivana an'ireo fepetra rehetra eo amin'ny garotiera maki izay niarahany mpitatitra sy ireo tompona andraikitra eo anivon'ny ATT andro any maraina. Tadim-baovao Norbert Rakotomalala. Ny zoma izao no hiverina andray ny asan'ireo mpitatitra amin'ny zotra nasionaly. Mieloha izany dia efa eo ampiomanana tanteraka ireo mpandraharaha amin'ny fitaterana sy ny eo anivon'ny ATT. Androany maraina dia nisy ny fivoriana niarahan'ireo mpitatitra sy ny ATT ary ny sampana fitsarana fiarakodia sy ny fiarovana na ny asiransa teny amin'ny garamaki Andohitapenaka. Tapakary fa isorohana amin'ny fivezivezen'ireo mpitatitra amin'ny fikarakarana ny fiarany dia tambatra eny amin'ny gararote maki ny fandoavana ny asiransa, ny fitsiriana ny fiara ary ny fanavaozana ny lisansy. Tsy maintsy hitomombana sy ara-dalàna ny fiara vao afaka miasa hoy ny jeneraly Reribaky Zanoh talohan'ny jeneraly ATT. Ny gonflage matoana izao dia hoe toky fiara roa volana tsy miasa tonga dia tonga eto amin'ny gara eto manao na contrôle gonflage tsy natao. Manahoana amin'ny anatin'ny fiara mbola mandeha ve ilay siglasy, mbola mirehitra ve ny jiro, mandeha ve ny klaxon, mahafana ve ny frein na mihisa tao izy ny filazantsika azy. Zany rehetra zany apetraka amintsika zany mba ilazana hoe tsy misy fiverenana tontony atao eto amin'ny zoma fa ny tsirairay samy tokony andraina ndraiky mba ho fanalefahana zany ny fahasahiranantsika dia eto amin'ity kianja makety izay isaorana ny tompontrano fiara-miasan'ny ekipa anake entité anake efatra zay zany izy io ATT DGCR assurance maman société makoto dia ao anatin'ny telo andro de fisy visite tekniko atao eto azo atao eto ny assurance azo atao eto ny lisansy ny fanavaozana ny lisansy. Nanamafy ny talohan'ny jeneralin'ny ATT fa tsy tokony hisy ny fitohanana sy ny fitangoronan'ny mpandeha eny amin'ny garamaki ny zoma izao. Arak'izany dia manomboka rahampitso dia efa mandray famandry toeran'ireo kooperativa. Manomboka eto amin'ny garamaki ny fisorohana ny loza rehetra mety hitranga hoy ny talohan'ny jeneralin'ny ATT. Loza anankiroa ny soroantsika, ray ny loza ara-pahasalamana findran'ny aretina dia ny ray ny loza fitaovam-pivoriana. Raha isoroka ny loza tsika loza fitaovam-pivoriana dia miainga ety amin'ny garotera ety zany sakady efa tokony misy fitoniana na ny mpandeha na ny mpamily na ny mpiasa rehetrarehetra zany. Izay zao ny antony anaovana izy io ampatsahivany any atao hoe inona moa zany conduite défensive zany. Ankoatr'ireo mpitatitra dia efa eo ampanadiovana ny toeram-piasany ihany koa ireo mpivarotra eo amin'ny garamaki. Manoloana ny fiverenan'ny fitaterana izay indrindra araka ny toromarika izay nomeny ny filoham-pirenena tamin'ny alady lasa teo dia manana ny etaetany sy ireo mpampiasa lalana sy ireo mpampiasa ny zotra mampitohy Antananarivo sy Imeritsiatosika. Folarava. Takian'ireo mpitatitra amin'ny zotra mampitohy Antananarivo sy Imeritsiatosika ny hamerenana amin'ny laoniny sy ny fitanterana tanterahan'izy ireo. Hatreto mantsy dia tsy afaka mampitohy mivantana Antananarivo sy Imeritsiatosika izy ireo.
voatery miampita fiara eto amin'ny tany Menabe ireo mpandeha avy niakatra an'Antananarivo nanomboka nihidy ny faritra Analamanga. Miaina ny mpandeha sarotra, lasa mandoto indroa izy, lasa kamo, lasa roa arivo raha tokony roanjato sy arivo. Ho any anao somakety zao fitonjato, eto mandoto 5000 izy. Manamafy ny tokony isoka fanizotra mivantana mampitohy ny renivohitra sy imeritsetosika ny ben'ny tanàna Andriambolanarivo Parisoa. Nambarany fana dia ao anatin'ny faritra Itasy aza ny kommuny imeritsetosika dia mifamatotra be amin'ny renivohitra satria dia maro ireo olona mipetraka ao imeritsetosika no mianatra na miasa aty Antananarivo. Misy moa ilay fanapa-kevitra hoe raha tsy diso a ny zotra regionaly sy ny zotra nasionaly a dia amin'ny zoma ho avy izao no misokatra, raha tsy diso a fahefatra ny volana jiona angambany izay daty izay misy mao avy izao. Raha mieritseritosika manokana andresahana ny anay tsy zotra regionaly ekeny izay fa ao anatin'ny faritra Itasy, fa i kommune mieritseritosika dia mifandray ary mifamatotra tanteraka raha ny filamponina sy ny fiaina andavanandromponina ho amin'ny faritra Analamanga Rantsorina, dia hoe Antananarivo sy mieritseritosika izany mifamatotra hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia mazava ho azy ny zotra atao aminay tsy zotra regionaly fa zone suburbaine ny fiantsoana anazy. Eo ireo ny fifia reny, eo ny TCSF, eo ny fifiam, ny confiamon, contrat smart, ireny izany dia voafia ao anatin'ilay hoe zone suburbaine. Ny somary mampimenimenina kely ny olona raha tsorina amintsika miteny izao a miandry amin'ny zoma koa ve izay zone suburbaine izay vao mandeha, satria mbola mahita zao nandeha nijery teny mihitsy noho ny fitarainy nataony mponina eo Ambatomiravavy nga ny faran'ireo kooperativa madinidinika ny resahako hoanay ilay zone suburbaine teo, dia eo indray vao misy mandray ery Ambodisa miakatra ny faritra Antananarivo na Analamanga, dia ny baraingo izany mipetraka hoe iza ny nanao an'ilay fanapa-kevitra vonjimaiky izay a hoe mijany eo nefa zotra zone suburbaine. Ny angatana izany amin'ny matsy zone regional anazy a tsy voatery andro soma, mba tsy hanahirana be amin'ny kommune koa ilay manao organisation hoan'ireo hoe mpianatra mpiasa manao an'ilay spécial, dia ny angatana mihitsy angamba ny tonga dia mety raha mety ary ampiarina androany hoe alao andeha ny zotra zone suburbaine mangeto mieritseritosika mba hamahana ny olan'ireo mpianatra mpiasa sy ireo mpitatitra vokatra maro isan-karazany. Andrasana araka izany ny fanapa-kevitry ny tompony andraikitra momba ny famerenana ny zotra mampifandray mivantana Antananarivo sy imeritsetosika. Araka ny vaovao farany sy avy amin'ny ATT moa dia hiverina ny tsinjony sy ny fiantsoana ny zotra F ary hipakatra ny imeritsetosika kosa ny fiantsonana ho an'ny zotra G. Fa hijanonany mieritseritosika ihany isika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Nisy fiatraikany teo amin'ny fidiram-bolona ny kommuna sy ny fampidiraketra ny krizy izay nateraka ny valanaretsina COVID-19 nisatra ny fampandehanan-draharaha teo anivon'izay kommuna izay. Fanadihadiana vola ravoavy. Misy fiatraikany lehibe tamin'ny fampandehanan-draharaha ny anivon'ny kommuna ny fisian'ny amehana ara-pahasalamana noho ny valanaretsina COVID-19. Ho an'ny kommune imeritseritosika manokana izay eo amin'ny 20 kilometatra miala andrenivohitra dia nahitana fiainana hatrany amin'ny 50 isan-jato ny fampidiram-bolan'ny kommune. Raha iresaka ny fiatraika ny resaka fihibohana na ny confinement hatramin'ny 2020 tamin'ity taona 2021 ity a angamba tsisy kommune mikaikaika, tsy mikaikaika zany noho ny fiatraika an'ilay izy. Lizy ara moa tsapany andavanandro amponina eny fa raha kommune ankapobeany resahana raha ny tokony hoe izy tony kommune anay tony izay sokajinny olona hafa ohatrany hoe kommune ngeza tsy ngeza, tsy de hoe manana olana loatra amin'ny resaka fonctionnement. Ny tiako tenena amin'ny fonctionnement dia ny fampiodonan-draharahany eto anivon'ny kommune, karaha mampiasa ireo servisy maro samihafa iantsoroana sy tsy maintsy ilaina. Tsy de tena hoe sedra be an'izay olana izay raha ny kommune mieritseritosika manokana raha ny nateto ny tena hatramin'ny 2015 tamin'ny taona 2020, kanefany tsy misy kommune afaka hiteny ngamba amin'izao hoe tena mavita mampiodona zato isan-jato an'izay kitapom-bolan'ny kommune izay. Satria inona ny antony? Rehefa nisy ilay confinement a dia lasa voafetra izany ny activité na ny zavatra tokony ataon'ny olona eto anivon'ny kommune, satria
rehefa nizy ny confinement dia ny olona avy any Antananarivo, ny olona tokony ivezivezy anao activité, eo ny resaka légalisation des signatures, eo ireny acta andavanandro tokony ilaina ilain'ny olona eto amin'ny commune ireny a. Ireny zavatra rehetrarehetra ireny zany a mety misy fiodionana ara ekonomika kely ao anatiny a, dia nisy fiatraikany, tena fiatraikany anaty kitapom-bolan'ny commune, tena nisy fiatraikany be, tena goavana. Mazava ho azy rehefa misy fiatraikany anaty kitapom-bolan'ny commune ny fienandreo activité mandalo eto a, dia mazava ho azy le fampidionan-drara somary nisy olana kely, eny tsy mpitaraina an'izany ny tena, fa misy fotoana nankaramany mpiasan'ny commune ary a, za moa dia tsy mitsahatra ny mampivory ny ankizy ato dia miteny mpahatsorana hoe mba miaritra kely indray aloha tsika, mba misy fiemorana kely, fa iny tena anisany misy fiatraikany be. Fijeriko anazy amin'ny ankapobeny fotsiny fa misy fihenana hatrany amin'ny 50, 50, 70 ny salanisa exacta tsy eto, fa fijeriko azy ankapobeny zay a ny fidiram-bolany teto anivon'ny commune. Ny iba ihany koa ny fampidira-kehitra ho an'ny commune ny Mirtsetosika. Ny fampidira-kehitra eto aminay ilay atao hoe IFBB a, dia eo koa ilay hoe IFT zany hoe ehetra momba ny trano, ehetra momba ny tany, ehetra momba ny trano sy tany. Tamin'ny fotoanandrony dia nampalaza Mirtsetosika ny hoe voentana ny mponina nandoha ehetra, dia nanao fanentanana manokana mihitsy izay. Tsy hoe nitsahatra akory tsy nanao an'izay fa tena mbola miezaka nanao ary tena miezaka koa ny olona manao, fa fotsiny ilay fidiram-bolan'ny olona mietraika anatin'ny isan-tokantrano tsy dia azonao tereko masaka ohatra ny voalobo-jaza ihany koa izy a, ohatranalo zany, fa endrena ny napitako tamin'ny olona hoe mba ataovy izay azonareo atao, ataovy izay adidy tokony atao amin'ny fanjakana, fa tena niena, tena niena, satria ny fidiram-bolan'ny olona niena. Ataonao ahoana mbola anao tevamanta anazy hoe tsy maintsy, tsy maintsy, fa mba mifampitsinjoeny hoe teorimboririnina, tsy abotrony zany any, tsy afatany reny. Ny commune Mirtsetosika izay ahitana mponina hatrany amin'ny Valoal ka roa amby fitopolo isanjaton'izy ireo dia tanjapamboly avokoa. Araka ny toromarika izay nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny alady lasa teo dia miverina an-dakilasy avokoa ireo mpianatra rehetra manerana ny nosy sy manomboka raha mpitso roan'ny volana jona. Ho an'ny faripiadidiam-pampianarana ny Antananarivo renivohitra manokana dia efa miomana amin'ny fiatrehana amin'izay fidiran'ny mpianatra izay ireo tompony andraikitra isantsokajiny. Tsy mimara Daniela sy Mamy Rasamoly. Raha mpitso faharoan'ny volana jona no hiverina an-tsekoly avokoa ireo mpianatra rehetra manerana ny nosy. Efa miomana ho amin'izany fandraisana ny mpianatra izany avy amin'ny faripadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra. Antananarivo renivohitra koa tonga avy hatrany dia manatanteraka izay baiko izay izay. Efa nisy izany ny toromarika teo anivon'ny ministera fohibe mahakasika ny fanomanana izany fidirana izany. Hoanay eto Antananarivo renivohitra zany a ny etablissement rehetrarehetra efa nanatanteraka ny fanomanana, ny famindrahana andraisana an'ireo ankizy kely ireo amin'ny resaka mesura ara-pahasalamana rehetrarehetra zany, efa noraisina izay zavatra zay a. Dia miandro zay rapitso a andreo ankizy ireo a, ireo ankizy ireo moa zany araky ny calendrier a izay mbola tsy niova aloha treto a dia 31 juillet no farana fianarana. Ho an'ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana kosa dia amin'ny 15 ny volana jona izao no anatanterahan'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra ny fanadinana andrana na ny CEP blanc raha toa ka afavina vita ny fanadinana andrana ny ZAP, izany hoe fanadinana andrana faharoa io atao amin'ny 15 ny volana jona io. Manomana examen blanc ny eto anivon'ny sisiko Antananarivo renivohitra CEPE amin'ny le 15 ny misisiko izay vao vita raha vao vita teo a ny examen blanc izay nitanterahan'ny ZAP. Amin'izao fotoana izao moa izay zany a dia miaraka amin'ireo division pédagogique a mijery ny ezaka nataon'ny ankizy tao anatin'izany examen blanc zany a hoe inona ny mbola renina ahafahany miatrika indray manomana ny examen faharoa, examen blanc faharoa izay ataon'ny sisiko. Vita ny examen blanc ataon'ny sisiko zany a mino izahay
raha ara teknika dia efa nataonay daholo efa vonona hiatrika fanadinana ireo ankizy ireo fanadinana ofisialy. Mbola tsy miova kosa hatreto ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana dia ny fahenina ny volana jolay ho avy izao no anatanterahana ny fanadinana sepe raha toka ny fahasivy ambe folo hatramin'ny faharoa amby roapolo ny volana jolay ny anaovana ny fanadinana BEPC. Androany ihany koa dia nanatanteraka ny CEPE andrana ny teo amin'ny fitalevam-paritra Iosy entina nomanana ireo ankizy hiatrika ny fanadinana tena izy. Fa eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray amin'ny voalohan-dohany ity volana jona ity no hanomboka ny fampivondronana voalohany ho an'ny ekipa ny Barean Madagasikar ny mpanazahatra vaovao Rabesandratana Erika Mono anatontosa izany. Raha tsy misy ny fanovana dia Rampitso izy no ampafantatra ny lisitr'ireo mpilalao izay ho antsoina amin'izany fampivondronana izany. Ho ampafantariny ihany koa moa ny andindininy sy mikasika ireo toerana sy ireo fotoana natontosana ny fanazaratena ary ireo lalao ara-piralahiana mety ho tanterahana ao anatin'ny fanazaratenany Barea. Andrasany mareo ihany koa moa ny fanampanazavany mikasika ny fifandraisana eo aminy sy ny kapitenin'ny ekipa Abel Anissé. Fa mitokosa ny ezaka atao mahakasika ny ady amin'ny fandripahana ny ala ao anatin'ny distrika ny Farafangana faritra atsimo atsinanana mba ho fiarovan'ireo sahanala misy any an-toerana ahafahana ihany koa miatrika ny fampandrosoana maharitra. Tadim-baovao Volaravavy. Maro amin'ireo mponina amin'ny distrikan'ny Farafangana no mivelona amin'ny fitrandrahana ala indrindra fa ireo monina manamorona ireo faritra misy ny sahanala loza mitatao an'ny tontolo iainana ny fandripahana ny ala. Anisan'ny ezaka tanterahana ny fanomezana tantsoroka ireo mponina voankasika iarahan'izy ireo amin'ny fitrandrahana ala. Anisan'izany ny fampianarana azy ireo ny voka-dratsy ateraka ny fanombana ny ala, ny fanomezana tantsoroka ara-teknika sy ara-pitaovana mba hivelona amina seham-piariana hafa toy ny jono sy ny fambolena ary ny fiompiana. Nisy andoantirina andrity dia nanolotra fanampiana ho an'ireo mponina manamorona ny sahanala manombo sy angalaza ny fikambanana tous ensemble pour Madagascar izay tarihany ny solomavam-bahoaka ny Farafangana raha Irery Jaune Regina Clarisse. Ezaka fitondram-panjakana amin'izao agneto hoe iny raha mampitretre andreo sa iny raha tokony hagnampiana andreo indreo miaro nyity ala ty satria da tena tapaka koatra fihinana sako da anisany hita tamin'ny fanampiana nomeny ny fikambanana ny vary sy ireo kojakoja filan'ny mponina maro samihafa nanambary ireo mponina fa manampy azy ireo hiala amin'ny fahazaran-dratsiny amin'ny fanapahana ny ala ny fanampiana tahaka izao. Mahafaka selasela hoe ka hihegna ny hany mity avao sa ka zahako bokanda da mampaharary avao ke sy hihina vary fiso dina ho tena sakafo nomondro vary. Ankoatr'izay dia nanolotra fampitaovana ho an'ny tobo pitsaboana CSB2 tao amin'ny kommuny Mahabo ny fikambanana ka nanome kidoro eponge ho fandriny marary sy ny mpiteraka jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro vary sy kojakoja ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana sy ireo marary mila fitsaboana tsapa-sairana. Mitoetra any kosa ny asa fananganana ny fibe anatobiana ny dika alaina amin'ireo tokantrano sy ireo toeram-pidiovana ho fianarantsoa ao Ambaisambotra no ananganana azy ity ary metitra ao anatin'ny fanatanterana ny tetikasa 3F na ny fanadiovana eto fianarantsoa ho amin'ny fampandrosoana. Zemimara Daniela sy Mamy Rasamely. Mahery ny 70% ny fotodrafitrasa no efa vita ary manaraka ny fenitra teknika ara-pahasalamana sy ny momba ny fitandrona ny tontolo iainana. Izy araka izany aoriana kely ao ny asa fanalana ny diky isaky ny tokantrano na toeram-pidiovana izay atao isaky ny fotoana voatondro. Ao amin'ny fohibe ao Ambaisambotra no atobo ny diky ka ampanarahana sehatra fikarakarana samihafa. Isan'ny tanjona kendrena ny fandinana azo angovo fandrehatra na koa zezika. Tonga nijery ny fandrosoan'ny asa ny ministra ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana Voazy Rakotovelomanantsoa. Ny tanjon'ny tetikasa 3F dia ny fametrahana rafitra fanadiovana mahasahana ny tanàna ny Fianarantsoa ka mponina misatra any amin'ny efatra alina no voankasika izany. Tetikasa azo ajoro tsara anekafa ny toy izao satria voarakitra ao amin'ny strategian'ny ministera mikasika ny fanadiovana sy ny fidiovana any amin'ny tanàn-dehibe. Ny mpamatsivoly eto dia ny Métropole de Lyon
ni syndicat interdépartemental pour l'assainissement de l'agglomération parisienne, ni agence de l'eau Rhône Méditerranée Corse, Israël de Meramiasa, ni ministère Andran, ni Vanadjuvan, ni Sanfidjuvan, ni Farcha Matia Chambouni, ni commune d'Anande Ben Fenaratou. Akotra ny fitsidiana teto amin'ny titoerana hanangonana antikity dia nitsidika ny asa fandrenana sy ny bendrano ao ankifa falay izy ity dia fodidravitrasa entina manatsara ny famatsiana rano fisotro madio ny tanàna ny fianaratsoa. Andeha izay ihany koa no nentiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompo kilasy tompoko vavy. 3X, nanolotra anao teo ny vaovao.